ny Mazramana. Na ho aiza ianao na ho aiza, ho tsinjonao foana ny aloky ny tenanao, na hazava na ho mainty ny lanitra eny ambony. Na manta na ho lo, efa nisy vokany ny voa nafafinao tamin'ilay toeran-dasa tsy hiverenanao intsony. Na hiteny na hangina, manangatra any ho any ireo velona sy maty, nanamboatra fomba fiaina noho ny vava ratsinao. Na ho tody na ho tsiny, tsy manana anjara amin'ny fiainan'izy ireny raha niniana nanototra azy ny andry niankinany. Na hitsiky na hisento, tsy mahay mamoy fo ny tena vehivavy fa mandanjaka mihataka izay tena fahavalony. Na kafarana ho hafatra, tsy atao tsinontsinona ny fo miankin-doha mba tsy hampivadika azy ho poizi-mahafaty. Na tsy nosoratako aza dia efa any am-pon'ny manam-pandeferana ny fetrany hatreto fatra-danja farazakany.